Ny tantara eto amin'ny Record FM. Record FM manolotra anao izao. Romantika. Romantika. Nosoratan'i Eric Be. Ireto avy no hanome aina ny tantara, Christophe Rabearimanana. Naomy. Aina Ranaivojaona. Oloravaka. Ary Liva. Nandray feo. Tezy. Nanatontosa. Miarify. Romantika. Romantika. Dia ahoana Lidia e? Dia ahoana amin'ny ahoana avy izay ianao aloko? Ny bandy ohatran'ny mbola manana grama kely ah. Sao dia tokony hidina kely any Ambohijatovo any aloha rangava tsy. Fa ahoana e? Tss, zao ange Ramafa vao amin'ny efatra e. Dia maninona? Zao ve letsy dia hody sahady e, ny masoandro aza mbola io. Zay indray ianao Rapa a. Aleo rangaha amin'ny heriny e. Miala etsy tena efa vita ny gramako izao hariva izao a. Zay indray nareo a. Izany ko. Misy zoma magnifique indray moa any ka tsy arianareo ve ny bandy e. Aiza koa letsy ny dia hoe izany f'efa mahay ny lahy ihany e. Eny ary e, ndao raloha elah latsadatsaka any ambanimbany any e. Ah, tena aleo bainina amin'ny manaraka mihitsy a, kôzy. Ohatray. Dia tsy hiakatra ato anaty fiara akory izany nareo? Ah. Angaha nitondra moto sa nitondra fiara? Ah, hoa, tsy nitondra aho. Tena tsy azoko mihitsy nge nareo izany Rapa e. Manahoana elah? Ouais, désolé. Manahoana? Manahoana akia? Ah, Rapa ny fiantso an'i Lery a. Patrick ny tena anarany e. Mpandeha akama be io a. Ohatran'ny fanondro sy ny fanondro adala mihitsy izay mitsam ato am-piasana ato. Dia izy ve tsy no ando a? Rafotsikeliko aloha hatreto. Hatreto ve? Ehe. Dia rafotsikelinareo fahafiry izany izao io ka? Efa any amin'ny laharana tsy hita isany letsy e. Hitongo fahafiry eo indray ary. Dray, marikoriko. Ho aiza ndry fa io ihany aloha e. Any any daholo anie izany e. Izany kosa ve dia mbô rariny? Ary lasa lava molotra tampoka be teo ny anao izany a. Ie, ohatran'ny parasokana deux chevaux. Hay moa izany izy io? Aoka letsy izay fa tena ohatran'ny tezitra ange ilay rafotsikeliko e. Ka aza manao an'izany kosa azany e. Kony a! Dia raha tezitra dia maninona fa angaha izay mahafaly azy no atao eo? Tena ohatry ny adala ry reto. Mba zay ahay. Ao, ao bisous haingana aloha. Mouah. Za aleo letsy aho hiala dia amin'ny latsinainy indray izany e. Mazotoa indray nareo mitsamma kely e. Ary toa tsy nahazaka. Io fa mangidihidy ny molony. Tena miaiky koa aho zaika. Zay letsy frera. Lundi za mahita izy e. Mazotoa nareo mitsamma e. Ary miakara koa ianao fa tsy lozana miadaladala eo fotsiny ka. Ndry. Taiza koa raha mbola nisy vehivavy nitondra lehilahy zany fa tsy. Aleo za ihany no mitondra anao ka. Ka ao ary e. Fa tsy mamo aloha ianao io a. Ohatry. Fa ohatry ny mamo angaha ny fahitanao ahy ka. Ohatry ny hafahafa manko ny fomba firesakareo sy ilay bandy teo ko. Dry. Aha aha. Ary ndao ndeha ka. Tsisy an'izany io. Ndao ary ko. Ngeza be nge zany e. Ah, sefonakahy dia ahoana maître? Inona ny azoko atao anao sa... Dia ahoana Rapa? Ary mbola aiza nareo izany e? Mbola eto Ambohijatovo eto letsy e. Avelanao irery mihitsy ako. Andao lahy, za nge hoa mahazaka foana e. Ny manetsa be letsy mbola ho avy ah. Eny letsy bainy ah, andao fa lala anie e. Aha, aiza ho aiza tsara moa nareo teo? Vao miala eto Ambohijatovo mihitsy ity io aho zao ah. Fa ahoana e, a? Ho avy amin'izay nga rangahy? Ny teo any anefa ny orana ity mitsitaikitaiky manko. Dry fa nareo nga sira no matahotra orana ry Lily e! Ny moto koa nga no tsy ananan'lah. Raha fiara mantsy no entin'lah dia ekeko hoe mety hisy embouteillage. Fa raha iny bibin-drangahy iny tokony ho iray minitra ingahy dia tonga. Amin'ity za mbola eto Ankorondrano ve? Hay fa andrasana ianao. Tokotokony ho adiny firy eo izany e? Miala eto an-toerana dia manitsaka an'iny Frezy iny dia mandalo Antanimena dia mandingana Analakely. Zay vao Ambohijatovo letsy e! Ela be letsy izany e! Lozan'lah mitanisa lalana fotsiny eo indray ve ry lety? Ka meo antsasak'adiny ary ah! Tairo fa miandry an'lah ary aho rangah fa. Jerijereo ihany aloha ilay fodina ry dada a. Inona no atahoran'lah fa manao voky tsara fotsiny tsika dia midodô rehefa any an-trano letsy baina. Zay zany e, dia matoky an'lah zany a. Matokisa ialahy ry dada. Oh, oh ity. Inona e? Misy polisy manao la ronde ity retsy mpity retsy e. Angaha matahotra an'ireo, inona ny atahoran'lah an'ireo koa? Ka za angaha ity mitondra karapaloza a. Kay le ty izany ve? Hery hoa. Oh, zao ary e. A? Mihaino avy aloha lava. Mihaino lava lazao telina. Mandialina misitrika ao anaty fiara malaky dia ny mbola tsy miampita makaty ry zalahy. Ah. Ataovy izay fomba tsy ahitan-dry zalahy lamakao a. Reny ry zalahy fa miampita. Aleo amin'izay aho mody handeha sady hisiotsioko e. Ah, sefo ah. Reny le polisy fa lasa riditra ao anatin'eo daholo. Hein? Dia ahoana ka? Hivoaka ato ambany fiara ato ve aho? Hum. Tena misy telo velona avoaka indray ary reniko. Ah, aleo mifitsaka tsara. Hum. Tena voasavy lery. Hum. Iny ary ny karatro dia jereo tsara e! Za sa tsy za io? Tena aleo ihany miakatra ao anaty fiara malaky ka. Dia ao amin'ny seza faharoa ao no mifitsaka tsara aloha mandra-paha. Ha! Ary tena tsy misomoha ry zala zany a! Raofin'ny manaraka azy tsisy gretra rehetra. Aiza ihany koa ary lery e? Marina tsy ho tratra eo ty any amin'ny farany. Ah, ah, le ty koa lesy, ela! Inona ary no mampikorapaka anareo? Lamina fotsiny dia misesy letsy bainina. Oh. Oalty e! Polisy! Tsy olana izany lesy e! Oalty tena mba lenjika lahy izany Rapa e! Aleo aletsika raha mba azo e! Tsy atahorantsika ireo letsy bainina Aoka raha tsy elah no amerikanina ko! Oalty e! Mbô jereo ihany letsy ny lalana na dia izany aza! Isika io baba, haintsika io, calme elah, nareo indray ve no hampianatra fitia ny mpivaro-tena lesy e? An? Ianto a! Mitenena ihany rehefa misy zavatra hovidiana ho anao a! Izay indray ianao. Satria tena marina anie izany e! Sao dia heverinao fa manana ihany ary e! Ny vola koa misy e! Sa ahoana hozy ianao? Ndry, fa toa imezanao fotsiny indray aho? Sa tsy tianao ny zavatra avy aty amiko? Hum, tsy izany kosa ka. Fa ahoana ary? Hum, ny tokony ho izy aza, izaho no tokony hividy anaoko. Hay! Fa mety ho takatry ny dolaranao daholo anefa izay angatahako a! Odry! Izaho ve dia anontaniana e? Hay kosa. Na mbola izao tontolo izao aza ny irinao, omeko anao izany fa tsy olana mihitsy. Tairo ary izay kely ary iny e! Andaoko? Iza moa no matahotra eo? Sao dia mbo ho fatin'ny amby eo rehefa moramora ihany akia! Izaho ve Ramafa no fatin'ny amby? Iza indray? Sanatria, ianao angamba. Oudry, fa ny masoko ve no mandroroa sa fa tsy i Ramafa ve ry tazako ry e? Ah, ary izany miresaka amin'i lery izany sa ah. Tena tsisy olona miresaka aminy mihitsy io ka. Dia inona ara no mampiomehy irery an'ilay daly eraky ny lalana io e? Marina mafy tsy ohatry ny hafahafa izany a! Sa aleo klaksonena ihany e? Tena varian-dresaka be lery e! Tsy henony mihitsy ny klaxon-ko. Za koa ty mbola maika fa raha tsy izany no enjehako teny. Ohatran'ny mba tsara letsy ry vestry e! Aiza? Ry e! Nefa io ve zao tsy amina milliard hozy ialahy ka? Inona ary ity resy tsy miady ity fa mandehana aloha antonio e! Ka hum, oka ihany izao ka. Mandehana hoa fa ampiako ange ny budget anao raha tsy ampy e! Aa, oka akia izao a! Aleo mitady moramora hafa e! Ianao koa izany e! Izany ko! Ary ndao hijery kiraro etsy ampita etsy hoe e! Hum, ohatran'ny misy ray mandona be ry a! Le maintimainty io, hitanao? Io! Io maintimainty io e! Ah! Hum, sady atonina tsara a! Hein, ka ahoana? Ahoana ny fahitanao azy? Atria, fa aiza indray koa i Ando teo? Ohatra. Ary tsara be aminao ilay kiraro a! Atria, fa taiza ianao teo e? Ka mbola nijery kavina tery ampita ako, dia naka an'ity. Ah, i Ando? Dry, fa inona koa ty mahataitra anao e? Fa toa novidianao ilay izy? Ieko, zavatra tsy lafo be akory ange izy ity e! Tsy amina millions dollars anao izany. Tena izany ve? I Ando a! Faly be aho! Nahafoy zavatra lafo vidy ho ahy ianao. Andao amin'izay ary handeha e! Ity ny vidin'ilay kiraro ramose azafady a! Fa angaha 50 000 ariary ny vidin'ity kiraro ity ka? Hein! Fantatro tsara ange ny safidinao iny e! Dia tsy ady varotra akory ve? Ka amin'ny boutique re tsisy miady varotra izany a! Any indray. Sambasamba teo amin'ny fiainako aho nisy tovovavy toy izany. Izany ve? Ie. Ary andao handeha ary aloha fa inona ary ity midonanaka be ity? Ahoana ary izany e? Dia tena tsy hitan'ny lahy akory izany izy teto anilako? Ka efa hoe tsy nahita an'iza n'iza ankoatra an'lah izany aho ah. Atra. Eny e! Nahita moa izany fa reo mpiantsena mifanitsakitro e! Mba mahagaga koa letsy izany ka! Fa angaha mahagaga fotsiny fa sady mahatalanjona mihitsy ry lety e! Izany mihitsy ko! Za miteny an'lah Ramafa fa hafahafa iny a! Eny e! Dia inona anefa ny atao ary hozy elah ka? Dia tsy haiko e! Elah ihany letsy io bainina a! Ndao ary fantarina any amin'ireny mpamantatra ny zava-miafina ireny ny aminy e! Sa ahoana izay? Sarotra be izany bainina. Sarotra ahoana? Fa izao fotsiny e. Avelao hangingina any rangahy. Vao maika tsy azoko ny tian'lah atao ka. Zany koa ve rangahy dia tsy azon'lah? Sarao any fotsiny retsy dia samy rava. Sarahako e? Eny hoa. Izay ihany letsy ny vahaolana farany e. Elah ty letsy maha-mpihomehy ahy mihitsy ka. Soa dia heverin'ny lafo zazakely vao omaly ary aho. Hosarahako dia avy eo iarahan'lah. Zazakely ange aho hoa mantsy an'lah e. Za indray koa le ty. Elah letsy mba matokia anah. Tsy fombako izany ary tsy fanaoko mihitsy a. Za ve letsy dia hamadika ny tanan-kavanako na dia hisy inona ary e. Iza no mahalalako. Zara ihany mantsy raha ny bika manendrika izy iny. Ah, eny ary. Elah ihany io ka. Atsipy ny tady eny an-tandroky ny omby ary atsipy ny teny eny am-pon'ny mahalala hoy ry zalahy zay. Ary ndao amin'izay rangahy hiala fa ohatry ny efa maizina be ny tanàna. Za vao saika hiteny anao mihitsy ko. Andao haingana ary e. Misaotra letsy bainina a. Sûr daholo nareo e. Dia rehefa maizina ny tanàna. Inona lesy ny atao orintsika an'io a? Elah iny toradaba e! Ay tokoa moa za mbola tery ry lah a! Tero avelao amin'izao fa tsy maninona e! Aa, vazivazy letsy zany fa andao miakaro ianao fa tsy. Tsy azoko. Ohatray le ty e. Oe, ô. Vino ty mahazo anareo ty hein? F'inona izany ataonareo izany e? Zay mihitsy no tsy itiavako an'le tsy mamy tsarako. Dia ahoana? Ah, madara letsy ampio ah, ampio. Ty, ty vola dia ampio lesy. Atao daholo ve ireo? Ataovy daholo. Vola avy tady letsy ny herim-po fa lany rapaha. Raha malaky ialahy. Ok ary lesy. Oh. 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 Avy aloha raha velona ty vetivety firy raha ty? Ahoana indray ilay izy e? Ah, tena aloha mbo vao kely ty e. Za ve didogizina be eto fotsiny amin'lah? Aiza ary nareo zany? Oay le. Hay tokoa moa, tsy handoto ao anaty fiara ao anefa ialahy Baiza. Savao fotsiny lesy ny fitaratra dia milamina. Ça va be lesy za zany e, kozy. Ary elah a? Sa aotra zany e. Sûr. Tandremo ary sao tsy tafasaka an'io rapiso a. Zay indray nareo. Zako. Mbola tsy ramafa. Ahoana e? Dia ahoana aloha ity ora mitsako-jalona ity e? Tsy ho ahy io e. Nga tsy hiasirana tahotra zaky a? Eo akaikin'ny baka anjorodia ireo lesy azany na. Za koa ity tsy mahalala elo akory omena anao. Zao lesy e. Mazany a. Ty akanjo bako ity rangaha ho entina a. Sûr. Mbola misimisy ihany mantsy ny lalakely makany amin'ny lisany iny. Tsisy olana anefa ity akanjo ity a. Ah, tsisy be io ka. Sûr ary eo. Eo lesy zany eo a. Eto ve zany e? Eo lesy. Eo ary dia lasa ialahy miala any. Inona koa ary tony orana tsy mahalala fomba tony e? Izy. Atao avokoa rangahy izay tianareo ah. Ry. Ary ohatran'ny misy olona manaraka anie za zany e. Aha. Aleo afenkanina dina zany aza ko. Ry. Misy olona roa mijanona koa reo alohako reo. Mba marina mafy tsy aro an'lah vao ho faty raha mafa. Nefa tsisy resy tsy miady zany koa rangahy io ah. Ary mitombo roa indray anie ry zalahy zany e. Marina mafy tsy voahodidina bandy dimy lahy ialahy raha mafy. Tafalatsaka ampovoany aty. Oka rangahy ry zalahy, oka marina e. Tena tsisy n'inon'inona rangahy aty amiko aty a. Inona ary ty ataon'lisany ty, inona ary ty? Sady samy badina 200 zao ihany ve rangahy dia hifanao an'izao kosa? Za aleo rangahy hilamina, aleo hilamina e. Oka rangahy marina, tena oka e. Iny koa re ty. Oka rangahy, oka hoa, oka e. Tena misy ray mirimorimo miaraka aminy atsy izy a. Ay! Shh! Aza matahotra fa za ny adin'ny adinao. Ah! Ireo ny adin'ny adiko? Iza zany e? Ah, iza? Zany e! Jereo tsara fotsiny ny handringanako an'ireo fahavalonao ireo. Oa. Oadry! Lavo amin'ny tady daholo izy dimy tsam mama! Allô? Aiza ialahy io zao? Efa tafiditra eto Ampitatafika izaho io baila. Angaha nareo mbola tsy matory ihany e? Ka za ry zao vao mahatsiaro tenako. Ah, zany e? Fa mahatsiaro tena ahoana e? Dia aiza ialahy zany zao? Ato an-trano e! Nisy badimy tsy manaiky ananendaka anie tsy e! Ahoana tsara hoe ity Ramafa? Za ro ako. Aleo rehefa aty an-tanàna miresaka hatrany e. Allô? Allô? Rapa? Maheno ve lah? Ohatray marina. Fa naninona moa? Ary inona no ataoko eto amin'ny moron-tatatra eto e? Ah, zay vao tsaroako. Nanao accident. Andre kaiky ô, simba ny fiaran'ny orinasa. Dia ahoana izao ty? Marina mafy tsy higadra an'ity ah. Ah, tena aleo rangahy mitsoaka ah. Itony tena any am-piasana any ve tsy ho zava-doza? Dia ho aiza anefa? Aty amiko anefa ity tsy misy na ny ariary aza. Ny andro rahateo ity mbola vao mangirana. Dray marina a! Tena polisy sahady ireto. Aleo misitrika ato anaty lobolobo ato aloha rangahy a! Eny fa lasa mijery ny manodidina any izy mijanona. Ary aleo aho hijaikojaiko moramora hitondra an'ity fiaran-dry zalahy ity e. Mampamangy any anatiny any letsy e. Jamafa. Ahoana akia? Ary mba lasa aiza marina hoa le namanao ray iny e? Namako iza akia izany? Le niaraka taminao tamin'iny ko. Tamin'iny oviana e? Dia lehilahy sa vehivavy? Lehilahy ka! Mba marina mafy ary mahatadidy an'izany e! Fa lehilahy ohatrohatry ny ahoana aloha e? Namako mantsy efa iaraha-mahalala fa somary be dia be ihany ko. Ka le lava mahia mpiara-miasa aminareo iny ka! Ah bon, i Rapa? Eh, izay tokoa angamba ny anarany raha tsy diso aho. Hay ve eh. Hum, tsy azoko. 3 volana tokoa izany tsy nahitana an-dRapa intsony e. Nareo mpitandro ny filaminana aza lany eky nitady an'i Nedala. Tsy hay hoe maty sa velona. Eh, ianao ange no resahako e. Ah, ah, ouais. Azafady akia fa variana be koa. Avelao any ary izany raha ohatra ka manahirana ny mamaly azy e. Anka, tsy izany akia fa... Naninona? Nanao accident lery dia tsy hita. Izany hoa. Nareo manam-pahefana aza anie lany eky mihitsy e. Nidofotra tamina tranon'olona iray teny Ampitatafika teny ny fiara noentiny dia tsy hita izay nanjavonan'i lery. Fa mety hoe maty izany izy e? Mbola tsy hay mihitsy aloha ny amin'izany ry Ando a. Fa ny filazan'ireo manam-pahefana aloha dia toa hoe velona izy fa tafatsoaka e. Nefa tafatsoaka ary izy dia aiza? Mba henjana koa izany a. Hitako. Sady ho anay anie tsy nisakafo a. Hay, fa maninona indray izao izany jerena maharitra ohatran'io? Genao mahafatifaty kely ko. Izay indray elah. Misaotra ary e. I Ando a. Tena tiako manomboka eny an-tampon-doha ka hatreny am-paladianao mihitsy anie ianao e. Izany hoa, na ny ivelany na ny anatiny, na ny toetra na ny bika. Andray. Chut! Mahita tenenina koa ialahy ka. Non, tena marina izany ry Ando a. Tsy mampiresaka fotsiny aho akory sanatria. Vonona ny hampiakatra anao andefimandry mihitsy aho ry Ando a. Dia sahinao ve? Hatray. Nahoana moa no tsy ho sahako ka? Tiako anie ianao ry Ando e. Ndry. Toa misety fotsiny ianao fa tsy valianao akory anie ahy e. Angaha. Tsy mora lesy izany a. I Ando a. Ny fahavononanao fotsiny no ilaina dia ampy izahay. Eny fa na dia sarotra aza izany an. Rehefa vonona sy sahy ianao dia izay. Tsisy zavatra tsy vita izany rehefa atao e. Hitan-dRamafy a. Ialahy moa tia ahy ô. Mazava ho azy. Dia izaho koa tia anao. Izany? Nefa. Nefa ahoana akia? Aleo hifankatia fotsiny tsika e. Aza be kesikely habeny amin'ny mety ho tohiny ianao fa izay lalana ihany dia izorany. Fa. Eny e, na izany aza izaho eto foana hamangy sy hanohana anao amin'izay kely mety ho vitako. Tsy azoko. Izany e. Aza maminany izay ho ampitso any fa hiaino aloha ny anio hijery izay. Inona anefa no tena olana mety hahasarotra azy e? Ka izany e, tsy mitovy amin'ireny vehivavy rehetra ireny e. Aha. Ka izany mihitsy no tsy hamoizako anao ko. Avia. Avia eto an-tratrako eto izany malalako izany. Trauma fa. Ahoana akia malala? Sa mety raha ianao manaraka ahy? Aha. Te hiaraka aminao mandrakizay koa ange izaho e. Tsy azoko. Toa ohatran'ny leo an'ilay mitoka-monina ihany aho izany rehefa ela ny ela ka. Aiza ve rangahy dia izaho irery ve no aty amin'ny tanàna dezaka be tsy fantatra hoe aiza na aiza aty? Mba marina raha tsy leo sahady aho ko. Nefa inona moa no azoko atao eo e? Izaho koa ity ohatry ny adala. Tsy zara aza mba tojo tanàna milamina sy mangingina toy izao. Fa ity trano tokana ipetrahako ity aloha hatreto mbola tsy mazava amiko mihitsy hoe tranon'iza na tranon'iza e. Dia iza no nipetraka tato? Tsy efa iray volana mahery izay no nipetrahako tato. Nefa toa tsy mbola nahita olona niriorio na niodiody tety amin'ny manodidina tety mihitsy aho. Ohatray ilay ity e! Ary inona ity bibilava mibahana ny varavarambe ity? Taiza moa ilay nahatazanako angady teo? Omeko ny sahaza ny lala androany. Ie neny ty! Ary aleo avoaka any ivelany any fa tsy mandreraka be tsy. Oadray marina fa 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 to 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 feno bibilava hatreny am-parafara tampoka teo fa inona daholo ireto e? Ary miha mitombo isa ihany anie ry zareo mivoaka avy any ambany fandriana an'izany e! Marina tsy ho fatin'ireto eto aho. Aleo asiana fialana malaky ihany dia mbola tsy miitatra ny raharaha a! Patray marina. Adinoko koa marina ny naka an'ilay kasikety nihantona tao a! Zao aho ty ho matin'ny masoandro aty. Tsy olana rangahy zany fa mitady ravin'akondro fotsiny rehefa avy eo e! Mety hisy an'izany tokoa ve aty amin'ity tanàna miady be ity e? Huh! Dia zery izany ratanàna a! Ny lalana izorana amin'izany mitora-jofo tsy hatazanana an'izay eo anoloana. Ny bozaka maina sy ngazana. Tena tany miady rangahy ity e! Ah! Ary toa misy olona mitondra elo mijaingijaingy tampoka eo anoloako eo izany. Fa ahoana koa ary no tsy nahitako an'io teo e? Sa eny e! Mety noho ilay rivotra kosa angamba ka. Fa mba olona milamina ve aloha ity sa ahoana e? Andro migaina be zao dia mamelatra elo ity izy. Nefa aleo rangahy anatonako ihany aloha. Kay, ok aloha fa tena ditsiko le vovoka a. Inona ary izany tena tafiditra ao anaty masoko ato izany le ty e? Ay, ah, otry. Ary lasa aiza koa ilay olona teo e? Marina raha tsy nanjavona. Fa matotoa ve iny sa olombelona e? Matotoa e! Amin'ny andro atoandro ve? Odry, dia higaby sahady koa ve izany tonga izany? Aleo hoe jerena. Ie, tena izy io. Aleo vahana malaky fa sao hanahirana eo indray ka. F'inona ary no mbola ataon'ikala ratsy iny ao? Hum, efa ho adiny iray ve rangahy mbola tsy mivoha ihany ny vavahady? Manaotra noho ireny boka mamoka retsaka ireny ikala ratsy ity. Fa toa tonga aloha be lesy ialahy. Dre, tsy tokony ho tonga aloha angaha za sa? Hay, ary aza masiaka moa e. Inona ary ity mihazohazo fotsiny eto am-bavahady ity? Odry, f'inona koa ity mahazo anao e? Ny aza mba tratrako ihany hoa e! Ny inona? Asa! Mpamosavy mandeha alina aza anie hono misy mahita ry Oby e! Hay fantatrao ihany izany! Mpamosavy mandeha alina aza misy mahita ka maika ve ireny message-nareo omaly ireny no tsisy hahita? Kay! Ary toa mamelaka? Mba ampangino kely ity vava a! Ary aiza mifanendrikendrika fa mahasosotra? Hein! Ka heverinao fa tsy hitako moa ireny? Manana porofo amin'izany angaha izato ianao? Sa miteniteny foana fotsiny? Ka ao ary ny telefaonanao jerena e! Aleo handeha hisakafo any ivelany any aho ka. Aa! Tsisy mivoaka izany eo. Mialà moramora eo anoloako eo a! Mbay hoa! Non! Efa hoe tsisy! Hum! F'inona mihitsy no tadiavinao ty e? Gaby a! Mipetraha moa e! Efa nataoko amin'ilay tianao anie ny sakafo ao e! Eo moa hoe mijanona. Hum! Sady ny sakafo any ivelany any anie letsy tsy tsara e! Gaby ô! Hum! Ka ianao tsinona anie mahasosotra e! Mba zay ahay. Tiako anie ity vadiko ity e! Andraso vetivety fa hikarakara ny sakafon'lah. ny ela fa tonga aty Antananarivo ihany aho marina. Soa ihany aloha fa mba nisy an'ilay camion mpaka saribon iny e. Mila mailo ihany anefa ialahy Rapa raha tsy te hidoboka. Nefa za efa lasa lava volombava sy brôna be ty koa ve dia mbola hisy hahafantatra ihany e? Efa asa aloha e! Aleo malina ihany fa raha malina aza hono mifehy azo tokana. Tavoahangy na aluminium na plastika na koveta vaky fidiny ô! Tavoahangy ô! Manahoana madama? Manahoana se? Sao dia mba misy tavoahangy na aluminium na plastika na koveta vaky hoa any amin-dry madama any hovidiana e? Tena vao avy niantsena aho izao ry se dia tsy haiko any an-trano raha misy an'izany na tsia an! Tsy te hiteny aho hoe tsisy sao dia misy any, nefa raha hiteny koa aho hoe misy sao dia tsisy ka hanahirana aminao? Fa mbola lavitra eto angaha madama no mipetraka? Non, atsy alohaloha kely atsy ka. Ka tsy maninona ange izany fa azoko arahana any madama e. Dia tsy maninona nefa na tsisy aza an. Aa, tsy maninona ka. Andao ary e. Tavoahangy na aluminium na. Shh. Fa ahoana ary madama? Aza mitabataba rehefa miaraka amiko ka. Hay ve e. Eny ary e. Mipetraka Max. Mipetraka ty. Tena impoli koa ty alikanareo ty a. Tena tsy mahay manaja vahiny mihitsy izy izany madama a. Dia omenao ohatrinona tokoa izany an'ireo e? Tsy maninona fa omeko 5100 ianao e. Aiza kosa e! Maty antoka be amin'izany aho ko. Ataovy 150 000 francs ireo rehetra rehetra ireo dia ento any. Ataovy 20 000 ary re madama a. Efa tena atoniny kosa izany madama a. Izany koa ve dia atoniny e! Vilany vaky dimy sy koveta vaky efatra miampy karaza-tavoahangy valo be izao aa! Tena maty amin'izany aho a! Mba ataovy an'izay moa madama a. Dia amidiko vetivety izy dia rehefa avy eo ateriko eo ny volanao. He moa izany iziko, mbola rehefa avy eo koa ny vola? Ka tena mbola tsy nahita mihitsy ange aho madama e! Tsy manana ankoatran'ireto 1000 ireto aho. Dia 500 ataoko frais hanatitra azy vetivety. Tsy maninona izany fa omeko anao ity 500 ity e! Mampiomehy ahy koa ity ianao ity ka! Mampiomehy ahoana koa e? Mba zay moa ry madama dia matokisa ianao aho fa afaka 20 minitra ihany ange aho dia miverina eo e. Dia ahoana raha tsy miverina intsony ianao ka? Aa, tena miverina eo aho ka. Matokia ianao aho. Ka amin'ny fomba ahoana moa no atokisako anao? Sambatra izay mino nefa tsy mahita ry madama a. Ka ianao anie tsy fantatro akory e. Na ny anaranao na ny toerana ipetrahanao dia ahoana moa no atokisako anao amin'izany? Eny e, fa na dia izany aza, za zao kosa ve dia ho paozin'olona mpisoloky koa madama e? Haingana ary ianao e! Tandremo sao tsy aterinao eo ny volako a! Mba izay ahay. Misaotra indrindra re madama a! Malaky hoa ianao a! Angaha tsisy vaky ankoatran'ireto intsony eo ry madama? Tsisy fa reny aloha entina any e! Fa madama angaha mbola tsy va. Aza ohatry ny alika eo fa lasa mandeha any ka! Fa vaky inona no eritreretin'i madama e? Vaky vava ange izany e! Vazivazy daholo izany fa aleo aloha andeha vetivety ry madama a! Ary haingana ianao fa ilaiko ny volako e! Ody ô! Ody e! Ody madama! Inona ary ity ohatran'ny tambany voda ity? Maninona raha tsindriana ny sonnerie e? Oadray! Hay tokoa moa! Tena efa vahiny eto Antananarivo mihitsy aho izany ka. Asoa aloha e! Ie, ka nanahoana izy tany aloha e? Toa hita miramirana ery ity Henoko. Dress, noho ny fahatokisanao ahy dia tsy maninona fa vidiako 40 be izao ireny entanao ireny e. Mba zay ahay. Tsy maty antoka anefa ianao an. Aa, tsy maty antoka izany aho ka. Za koa nge tsy dia maka tombony loatra amin'io fa rehefa mahita sakafo fotsiny aho dia izay ihany ny ahy. Hono hoa, raha tsy mahadiso ianao moa manan-janaka? Mba miangatra ianao izany ry madama ka. Vady aza ve tsy ananako dia zanaka indray no anontanianao amiko? An? Tsy manambady ve ianao? Izao paozinao izao ve? Eny hoa. Ny volombavako sy ny voloko fotsiny angamba no lava dia heverinao f'efa antitra ny bandiko. Ie, raha izao paozipaozinao izao aloha an, mety efa manan-jafy mihitsy aza. Ndry. Mba miangatra loatra ianao ry madama a. Fa hono hoa e, ary fa maninona kay ianao no tsy miasa? Humm. Mbola tantara lava be koa ny amin'izany ry madama a. Fa ianao anefa ve ary vonona hiasa e? Asakasak'le asa? Fa misy asa angaha ato amin'i madama sa? Humm. Raha vonona ianao an, dia ataoko mpikarakara ny zaridaina sy ho mpiandry ny tanànako. Misy ohatran'izany aiza indray moa ry madama a? Izany ve dia anontaniana e? Na mbola hikarakara ny zaridaina ny fitiavanao aza, vitako izany. Hum. Ka manomboka oviana ary ianao no afaka e? Na manomboka izao dia izao aza tsisy olana ka. Averiko aminao ary ity 200 000 francs ity an! Dia ndana aloha mividiana akanjo sy kiraro dia kapa tsaratsara ianao. Dia tapaho io volonao lava be io. Misaotra indrindra re ry madama a! Andraso aloha! An? Ianao angaha efa avy nisakafo? Tsy mbola refona ka. Tsy valin-teny anie izany e! Tokony hamaly fotsiny ianao hoe eny na tsia. Ka zaniko, mbola tsy nihinana aho fa tsy refona koa anefany. Mandrosoa aloha ary misakafo vetivety e! Aa, aleo rehefa avy eo mihitsy madama a! Eny ariko, aza ela a! Eny tompoko ô! Mba olona toy izao ihany moa ianao ry Patrick dia managorerarera vatana eraky ny tanàna fotsiny ko. Ary io volombavanao io maninona raha nesorina? Aa, tena tsy mety ka. Patrick, ka tsy mety aminao anie ilay izy e. Mba esory moa e, zany? Ataovy hoe Rapa fotsiny ny fiantso ary madama ka! Ohatran'ny mampisy elanelana be ilay hoe Patrick. Sady zatra koa ny tena marina e! Zay indray! Tsy hitako mihitsy izao izay olana amin'izany. Nefa zay izany rehefa izay no tianao ko. Ary eo alako ny volombavanao. Tena mbola tsy fotoana izao ry madama a! Aleo ihany aloha izy ho eo e! Fa misy antony manokana angaha izy io sa? Ie, tena misy antony manokana mihitsy ka! Ary izay no mbola tsy hanalako azy aloha hatreto e! Mba tantarao hoe e! Aleo amin'ny manaraka fa sady misy fiara koa izany ao am-bavahady eo izany e! Tsia, be tsiambaratelo izany raolona a! Tena ho tantaraiko re rehefa malalaka iny tsika e! Fa ahoana aloha izany fiara ao am-bavahady eo izany e? Ndana vao fa ramose izany. Ramose izany? Ramose tompon-trano sa ramose ianao? Tsia, mandana fotsiny aloha fa ao e! Eny ary ko! Toa hafahafa mahaliana ahy izany Patrick ity ka! Inona ary ny antony tsy hanesorany iny volombavany iny e? Aiza izy izany e? Ah, fa iza koa le ty? Ary inona nataon'ny lahy aty amin'ny tanànako aty? Ie, moramora fa sao dia lanin'i Max eo a! Sioka tokana fotsiny ange ny miainga dia tapa-tendro eo nareo e! Ioby a! Ioby! Odry, adala angaha le ty fa inona no tena kajin'i monsieur ty e? F'inona izao e? F'iza indray moa tony mpangataka ampidirinao aty tony e? Odry, fa mpangataka ahoana e? Jardinier antsika vaovao re io a! Rapa no anarany. Hay misy an'izany fanapahana samirery izany indray ato ô! Hum. Eh, dia atao inona koa izao jardinier? He, mba moramora kely ity vava a! Sady ianao koa angaha no mandoa ny karamany ka! Hay kosa! Atao ahoana fa ianao moa no debako. Problème-nao koa izay e! Ie, problème-ko mihitsy izany ka aza miditra amin'ny tsy tokony hidirana e! Ntso. Varaiveto ny banana ny tonika milaza ho mahavita taona. Dia dia ahoana izany ry madama, tsy ho raisina indray aho izany ve e? Fa nahoana moa? Ka hoe izy no mesiako. Tsy hoe azy daholo akory izao rehetra izao. Ntso. Sanatria a! Fa a a mahay milay kosako. Eh, dia ahoana ary madama, lasa angaha ny rajako teo? Si, ianao ty koa dia mahita fomba fiteny mihitsy ka. Ka marina moa izany ko. Tena contraire mihitsy ange nareo mitsam e! Tsy haiko hoe inona ary no mba itiavanao olona be maso be ohatran'ny tararaka toy ireny e! Amin'izay ity mbola migorera ohatran'ireny parasoc ireny. Ratsy izany raha olombelona, soa ihany fa mba tsara vady. Ianao kosa dia sahinao ny miteny ny vadiko toy izany nefa ianao eto imasoko? Ka hita fa marina izany ko! Miampy an'ity vatany mivoraka sy ny volon-kodiny mainty, tsy hoe raciste aho akory sanatria a! Fa tena humm kôzy izany ka! Ratsy anie iny e, ratsy be, be maso be, be tarehy be, mainty be, asa angaha olombelona inona ireny e? Azon'odiny inona koa ngamba ianao ity ry madama ka! Nefa ange ianao tena mahafatifaty kely tena malandilandina sy maranidranitra e! Marina raha mbola nahita toa anao mihitsy hatramin'izay niainako. Si, aza dia mahita tenenina re e! Fa hono tokoa aloha e! Hum. F'ianao angaha tsy malagasy e? Tena fanontaniana matotra ange izany ry Yoba e! Sady tsy gasy an tsy vahiny fa metisy kômôrianina. An! Ohatry ny mba mahaliana ahy izany a! Mahazo miakatra eto ambony farafara eto aho ve aloha e? Dry, inona moa ny olana? Nareo koa dia mihafahafa ohatran'ireny inona ireny. Fa ianao aho tena mahafatifaty kely e! Ary aza lalaovina ny voloko ka! Humm. Odry! Toa norohanao aho. Ka tena tsy aritro intsony ry Oby a! Dia ho bedesinao ve za? Humm. Tsia an! Mamy be. Tohizo. Humm. I Oby a! An? Oadray marina. Odry, fa inona koa no ataon'ilay ity ato amin'ny efitranontsika ato? Ary toa mikorontana ambony ambany anie ny fandriana e! Fa ahoana izao e? Sy aza dia mahita atao koa re ianao e! Mamafa trano izy ko. Ie, mamafa trano ary monsieur a! Vita ity madama fa aleo angamba hanondraka zaridaina amin'izay aho aloha a! Ndana ary e! Fa inona hoa ny itadiavan'i Gaby an'ahy e? marina ve aloha tena tia ahy e? Sa manadala fotsiny? Dia inona no tanjonao amin'ny fiarahantsika? Ioby a! Zay indray ianao ilay tsy mahatoky ahy a! Tsy tia anao aho ve dia nanao an'ireny retraretra ireny taminao e? Andray! Faly be aho! Humm. Dia andraso aloha ka! Fa mbola misy inona indray izao? Dia hatraiza anefa ny fetra e? Mandra-pahoviana? Dia horoasinao ve aho rehefa misaraka isika? Fa nahoana moa tsika no hisaraka ka? Ka rehefa leo ahy ianao ko. Tsisy an'izany letsy ah! Mandrakizay ny itiavako an'lah. Andray akia! Misaotra betsaka ary moa e! Reo ry huissier a! Reo, raiso fotsiny! Tsy misy miafina izay tsy hisy eo ah! Ramose! Gaby! Lasa elah manaraka azy any fa tsisy mese mese an'lah zany eto e! Lasa elah! Dia izany letsy e! Izay ny niainako ka nahatonga ahy taty am-ponja taty e! Soa ihany fa tato elah! Fa ny nahatongavan'lah tato aloha mba ahoana e? Tena henjana letsy e! Ka ny tantarao aloha fa fantatro fa henjana e! Zao ary, henoy ary aho. Ianao lahy? I Ando a! Tena aleo tsika misaraka fa hay ianao tsy olona akoriko. Tsy afaka ny hiaraka mandrakizay isika ry Ando a! Izany hoa? Dia sahinao ve? Tsy vonona ny hiezaka izany ianao na dia kely fotsiny aza? Ka tsy mety ry Ando a! Ianao efa tsy naman'ny velona intsony. Ary raha tena tia ahy ianao dia miangavy aho. Aza manalokaloka na misehoseho amiko intsony. Veloma. Hey! Ndao ary fa mbola hitady ahy ianao indray andro any. Herinandro taorian'io cas farany io letsy dia nisy vola be tsy hita tao amin'ny orinasa. Dia izaho no voahoso-potaka tamin'izany. Izay zavatra tsy nataoko akory. Asa na misy ifandraisany na ahoana fa dia izay e! Ary ity sisa no niafarana. Avelako vetivety aloha lahy fa misy mamangy hono aho. Ndao ary letsy e! Patrick malalako. Andray. Izao sisa ny afahanao. Aoka moa izay akia ry Joby a. Atao ahoana moa e? Patrick a. Aza matahotra fa za mbola eto. Ary tsy hamela anao irery izany aho mandra-pialam-pofon'ainako. Eny e, misaotra anao akia ry Joby a. Ary aoka izay aloha dia mahazoa toerana e. Patrick a, fa tsy azoko mihitsy tokoa anie izao tranga izao e. Fitoriana roa no nampidoboka anao aty. Ny iray an'i Gaby fa ny iray no tsy haiko na an'iza. Ka na hisintona ny asa azy Gaby dia mbola misy iray mipetraka any ka tsisy azo atao. Ankatso ihany ny amboa-depona. Marina tokoa akia izany ry Joby a! Zao e! An'ny orinasa niasako ilay iray e! Andraso fa ho tantaraiko anao. Mihaino anao ary aho e! Nefa. Aoka mba zavatra marina no lazainao ahy. Eny hoa. Dia izay akia. Marina tsy misy amboarina izany lazaiko anao izany. Aleo fa jereko ny amin'izay ary e! Ouais! Tapitra ny ora famangiana, mazotoa ianao. Misaotra akia namangy a! Dia aza manadino e! Hum. Je t'aime. Andray. Lasa izy sady mitakerikerika mibanjina hatrany ny masony manganohano. Humm. Mahereza amin'ny malalako izany fa mbola hibaliaka ny masoandrom-piainantsika e. Mba ela letsy lisany izany ka. An, f'iza ny tahony? Izy e. Izy. Izy iza ity? Le madama ve? Ie. Sambatra mihitsy letsy aho manana azy e. Na dia ity aza ny toerana misy ahy. Fa firy tokoa moa ity androany? Ah, 13 février hono izy ry zalahy fa tsy haiko an. Za koa nge letsy efa tsy maharaka an'izany intsony mihitsy izao e. Misy zavatra ho tantaraiko an'i lisany ity e. Tena nisy bandy akama izay izany an. Migadra lery e. Aha, dia ahoana? Dia henoy tsara. Fa misy inona e? An? Fa lasa nitsoaka? Lasa nitsoaka Rapa. 14 février. Tena plan nataon'i Lery kay izany ilay notantarainy omaly hariva iny. Andeha ah! Andeha ary hanao fiarahana romantika be miaraka amin'ny olon-tiako. Hoy izy izy le bandy. Dia nanao saron-tavy Lery ny alin'ny 13 febroary ka fanina ireo mpiandry ny fonja, tsy nahalala akory hoe Lery ange iny lasa iny. Tsotra kely tamin'i Lery ny nivoaka ny fonja. Mafy elah Rapaka. Mirary tontolo andro romantika be ho an'ny lasan'ny madama kelin'ny lany letsy izay aty a. Tafiditra tao anaty vavahady aho. Ary aleo mijaikojaiko moramora fa sao dia ato ilay gabigaby iny. Dry. Ary toa misy olona mifamaly ange izy izany e. Andraso hoe ho henoko kely ny resany e. Ka ahoana e? Hanao sonia ianao sa tsia? Ho apoakako ity basy ity a! Ko raha tsy adalako, ny fananako rehetra ve dia omeko anao? Ny vola any amin'ny banky sy ny trano ary ny fiara? Non, sanatria! Miteny anao aho ry Oby a! Rehefa tsy hanome moramora ianao dia apoakako ary ity basy ity! Isa! Roa! Telo! I Oby! Andray! Patrick malalako, fa inona ity nataonao ary taiza iny basy iny? Dia ahoana no nahatongavanao taty? Oay! Maty ny sahaza an'io ry Oby a! Basin'ilay mpitandro ny filaminana tao an-tanàna tao tony no nentiko e! Tantara lava be izany fa ahorono ny entana dia ndao handeha e! Handeha ho aiza? Ho any amin'ny sisin'ny tanin'i Madagasikara any tsika e! Hanao fiarahana romantika be mihitsy tsika. Oay! Arahabaina tokoa aloha nahatratra ny andro androany e! Fa inona androany? Fetin'ny mpifankatia re 14 febroary. Hay tokoa moa! Dia ahoana? Sitrakao ny hiaraka amiko? Romantika be nge hoa ny any e! Ny rivotra madio, ny ranomasina mitopatopa manganohano. Etsy, raiso ny tanako raha sitrakao. Eny rahavako. Record FM nanolotra anao teo. Romantique. Romantique. Nosoratan'i Ricky Be. Ireto avy no nanomehana ny tantara, Christophe Rabearimanana, Naomy, Aina Ranaivojaona, Oloravaka, ary Liva. Nandray feo. Dezy. Nanatontosa ny Arfi. Romantique. Romantique.